Alleluia. Mino fa tena nideran'Andriamanitra tsara ianao tao anatin'iny hira anankiray izay hira tena mahafinaritra. Tena marina zany hoe ny fiderana dia tena mandrava sakana, mandrava ny blokazy rehetrarehetra. Izay zavatra rehetra tsy araka ny siramponao anatin'ny fiderana dia mivavokoana ny fahavesarana. Mino fa nideran'Andriamanitra tsara ianao. Ary amin'izao fotoan'izao dia tehirabanao amin'ny anaran'i Jesosy Kristy hoe tonga soa eto amin'ny tany tsara ianao, tonga soa eto amin'izao fandaharan'izao ianao. Tadio fa tsy tonga ho azy ny zavatra tahaka izao, ary matoa ianao tafanjoy aminay atao anatin'ny fandaharana amin'ity arivarivo ity, dia fantatry ny Tompo hoe misy anjara tokony ho anao atao anatin'izao fandaharan'izao, ka manasanao tsy hiala hatramin'ny farany, ary tsy tonga ho azy ihany koa izao fandaharan'izao raha tsy nisy ny fahafana nomen'Andriamanitra sy ny mpanomponya izay isorako an'Andriamanitra lehibe moa zany, satria raha tsy izy dia tsy afaka nanatanteraka an'izao fotoan'izao isika. Ary ihany koa te hisaotra ny mpanompon'Andriamanitra dia Docteur Ina Mivady zany izay filoha mpanorina ny Église Sanctuaire Chrétien International, ary izahay manolotra moa dia mpikambana ao amin'ny Sanctuaire Chrétien International aty Madagasikara. Dia isorana manokana an'izy ireo zany satria izy ireo no manome lalana azy tombontsoa fahafana fahako mivelatra sy mitombo amin'ny asa fanompona. Dia mbola te hisaotra anao misimisy ao anatin'izao satria ianao ny safidy nanjoy any amin'ny fotoana tsara irahana amin'Andriamanitra. Ianao na eny safidy ianao nanaraka ny fotoana tahaka izao izay fotoana tsara eonana amin'Andriamanitra, ary mino fa manana zavatra tsara ho manana ho anao indray ny Tompony amin'ity an'ity, manana zava-baovao ho zaraina aminao, satria mieto dia misy fiderana, misy fiankohofana, misy vavaka eto, misy fifampaherezana. Dia anasako anao hoe manasa namana ny amin'izao fotoan'izao. Asao ireo namana matsakay iza ny ankonana
anaraka mba tsy ho diso anjara izy ireo ny amin'ny zavatra efa voatendrin'Andriamanitra sy efa homanin'Andriamanitra ho aso anao sy ny ho an'ny ankonanao ny amin'ity androany ity. Amaky ten'Andriamanitra ny amin'izao fotoan'izao ten'Andriamanitra izay hovakitsika dia hitantsika amin'ny Salamo 50 teny 1 sy ny 2 izay mivaky izao amin'ny anaran'i Jesosy Kristy hoe aleloia, miderana Andriamanitra eo amin'ny fitoerany masina. Amen. Midera azy eo amin'ny abakabaky ny heriny, midera azy noho ny asa lehibe, midera azy araky ny habeny voninahiny. Amen. Tena mendrika dia raina mihitsy io Andriamanitra satria tena Andriamanitra mpanao ny tsara izy ary matoy isika sinao mbola tafaraka n'izao fandaharana izao dia tena noho ny fahatsaran'Andriamanitra ka mendrika isaorana izy. Amin'izao fotoan'izao andao antsika hivavaka isaotra an'Andriamanitra ny amin'izany dia anondrika ny lohanao dia andao antsika hivavaka ny amin'izao fotoan'izao isaotra ny tompo ny amin'ny tambazotra ny meny ny amin'izao plateforme meny izao ahafahantsika mifandray hivavaka avy hatrany asika. Ray amin'ny anaran'i Jesosy misaotra anao izay androany Andriamanitra. Makasitraka anao satria mbola menao fafana sy fotoana izay afaka mifanatry tavy izay tsirairay avy eto. Ifampahery tompo, ifampivavaka noho ny falebiazanao izany, noho ny fafana ny menao. Raha koa izay Andriamanitra tsy mahavita n'inona izay afaka mifanatrehanao hiaraka aminay. Aoka ny fanahinao masina no hitarika anay ny amin'ity an'ity ary aoka hanenika ny toerana rehetra izay misy anay ianao, na ny mpanolotra izany na ny tsirairay avy izay manaraka anaiza toerana misy azy ireo fanamasina dia aoka ianao hiaraka amin'izy ireo, hanatrika an'izy ireo. Ary ny tompo maha olombelona anay dia maro zavatra tsy mifanaraka amin'ny sitraponao mety nataonay na fananiny izany na tsy fananiny Andriamanitra dia manatana eto amin'ny seza fiandriananao izay mangataka ny famindrapo sy famelana avy aminao Andriamanitra ary atolotra ihany koa ny tenanay avozinay izany fanoratenanay izany Andriamanitra ho aminao ity izay tompo ampiasao izay raha vonana tanteraka ny sitraponao ary ny Andriamanitra izay mety sakatsakana ataon'ny devoly mety tsy tanteraka an'izao fotoan'izao dia potehanay amin'ny anaran'i Jesosy Kristy tsy hanan-kery tsy hanam-pahefana eto izany na amin'ny lafinina na amin'ny lafinina indrindra ny amin'ny connexion izay ifandraisana eto dia tsy hanan-kery eto ny asan'ny ratsy amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Aleloia. Amen. Amen. Noho ny fotoantsika amin'izao fotoan'izao hivavaka itsika. Fotoana eto moa dia araka ny teniko teo hoe misy vavaka eto, misy fifampaherezana eto, misy fiderana eto ka andaontsika amin'izao fotoan'izao hivavaka alohan'ny hivavahantsika dia andaontsika hanaraka hira anankiray izay mitondra ny lohateny hoe hiaraka hivavaka tsika dia andaontsika hideran'Andriamanitra ao anatin'izany hira izany dia asandrata ny feonao ataovy amin'ny fonao rehetra izany. Ndao ary tompoko. Eu não lá, cara, waiting
sanaza tiasa kenal fagagan ni aizin pito no mampilas me famana kaki me fazavan ni aizin pito no mampilas me famana kaki me fazavan yara yi baba kisika mino fa tena nira tamin'ny fono rehetra ianao tao anatin'ny hira iny ary fa tena hivavakantsika amin'izao fotoana izao tena hivavakantsika hifandray tanana hifandray fo anaty saina mampanatsika amin'ity andro ity satria fantatro fa entin'ny tompo amin'izao fotoana izao eto amiko izy eo aminao eo amintsika izy ny amin'izao fotoana izao miaino antsika izy amen. Alohan'ny hivavahantsika dia maka tenin'Andriamanitra izay hitako hitantsika amin'ny tantara faharoa toko fafito andiny fadimy ambin'ny folo ka hatramin'ny fahaenina ambin'ny folo izay mivaky toy izao amin'ny anaran'i Jesosy Kristy hoe ary izaho dia hiratra amin'ny masoko ary ny sofiko iain'ny vavaka izay atao amin'ity fitoerany ity amen. Andiny fahaenina ambin'ny folo fa efa nofidiko sy nohamasiniko ity trano ity mba hitoeran'ny anarako mandrakizay ary ny masoko sy ny foko ho ao mandrakariva aleloia. Tsara ny Andriamanitsika raha lasany abavy mbola tsy nivavaka akory dia efa ny tenin'Andriamanitra efa milaza ato hoe ny sofin'Andriamanitra iaino antsika sy ianao iaino ny vavantsika izy ray izany trano tenenin'Andriamanitra izany izany fitoerana tenenin'Andriamanitra izany eto amin'ity toerana misy anaty ary ao amin'ny toerana misy anao ihany koa izy raha ny tokantrano ianao dia eo Andriamanitra iaino vavaka ao raha ny anaty fiara ianao na any ampiasana na anaty busy iaino anao ny tompo amin'ity andro ity ary amaly vavaka ny tompo ny amin'ity androany ity amen. Ny vavaka izay hoentsika eto dia vavakantsika ho an'ny firenena raha mijery ny manodidina sy ny vaovao maneran-tanitsika dia hitantsika fa maro ny zavatra ratsy miseho eo amin'ity izao tontolo izao ity raha tsy teny fotsiny aty Madagasikara tsika misy ny faminina ny atsimo misy ny doro-tanety maro samihafa ny trano maivo teo tany farafangana ary nisy ihany koa raha ny trano tery Betongolo trano maivo katry ny ahitany izany mety tsy fahendreny izany ary mety ihany koa nefa koa efa voalazan'ny Baiboly izany maro ireo zavatra jereo nisy fotoana izao nisy volcan efa 4 taona lasa aty dia mbola misy volcan mbola mipoaka sy mirehatra ihany ka ndaontsika hivavaka amin'Andriamanitra hangataka fifonana amin'Andriamanitra ninina mety tsy fahendrena nataon'ny olona tao anatin'izany firenena izany ary ninina mety adalana mety nataon'ny olona ka mahatonga an'Andriamanitra hikapoka ary mahatonga izany miseho
amin'ny fiainantsika zanak'olombelona sy amin'ny tany rehetra dia ndaontsika tena hoe angataka famindram-po avy amin'Andriamanitra mba hanasitranany an'ireny tany ireny, mba tsy hisy loza tsony isy eo amin'izany tany izany fa tena hoe hiadana amin'izay ny firenena rehetra, hiadana amin'ny vahoaka rehetra. Dia alohan'ny ivavahan'ny rahalahy Roméo dia maka tenin'Andriamanitra izay hitako ao amin'ny Nomery 4:7 izay mivako toy izao amin'ny anaran'i Jesosy Kristy hoe mifona aminao aho, mamelà ny heliko ty fireneny ty araky ny halehiben'ny famindramponao sy araky ny namelanao ny heliko ty fireneny ty hatrany Egypta ka mandraka ankehitriny. Amen. Raha angataka ianao, raha ifony ianao naiza toerana misy anao amin'izao fotoan'izao, mety eto Madagasikara ianao, mety any Maorisy, mety any amin'ny firenena hafa ianao, raha mahafantatra ianao ary natsapa fa nahita fa misy firenena ianjadiany izany ahitany tondradrano ny volcan mbola mipoaka sy ny sisa dia ndaontsika sy ianao ifampitantana, ivavaka, hijoro ambangany amin'izao fotoan'izao mba tena hoe hamindra fo Andriamanitra, satria Andriamanitsika dia Andriamanitra be famindram-po izy, Andriamanitra tena hoe tsy manisa heliko izy, angatantsika izany famindram-pony izay, izy mamindra fo amin'ny olona rehetra izay miantso anazy. Ka angataka ny rahalahy Roméo amin'izao fotoan'izao hoe tsy izay rahalahy ao anatin'izany vavaka izany. Dia ndao ary tompoko. Dia misaotra anao indrindra rahalahy. Entiko ny tenako dia misaotra sy mankasitraka n'Andriamanitra ny amin'ny fahasoavany sy ny famindram-po izay mbola mena antsika tsirairay avy ahafahantsika miray fo saina ato anatin'izao live izao. Dia mankasitraka hatrany ny mpanompon'Andriamanitra izay manome asehatra ahafahako mivelatra sy mitombo ahafahako mandroso ao anatin'ny asa fanompoana. Dia etsika dia ary vavaka tsika, ny vavaka ao asandratsika ao an'Andriamanitra dia vavaka tsika ho an'ireo firenena maro izay mianjadiany loza, ny aretina, tondradrano maro be ireo loza mianjady amin'ny firenena maro amin'izao fotoan'izao. Efa enitsika izany ka entsika mibavaka ao anaty an'Andriamanitra izany mba famindram-po avy amin'Andriamanitra ny mba hiasa amin'izy ireo ka mba ho avelan'Andriamanitra ireo ninona antony nahatonga an'izany dia mba ho avelan'Andriamanitra izany. Dia asan-dato amin'ny vavakantsika hivavaka eo anaty an'Andriamanitsika. Dia mbola misaotra anao zary Tompo Andriamanitra Masindrindro raha mbola notahinao izay tsirairay avy ka nahatraty izao ora sy fotoan'izao indray izay ahafahanay manatanteraka izao vavaka eto anatrehanao izao. Isaoranay ianao Tompony amin'ny fitiavana sy famindram-po izay menao anay tsirairay avy. Isaoranay ianao lehibe izany Tompo fa tsara taminay ianao Tompo. Eto izay dia mivavaka manokana izay Tompo ho an'ny firenena maro manerana an'izao tontolo izao. Tsy miafina aminao Tompo fa tena miariary ireo loza, miariary zavatra maro miseho eo amin'ny firenena manerana an'izao tontolo izao. Dia ao ny tondradrano, ao ny aretina, ao ny olana maro isan-karazany Tompony ahitany, ao ny tsy manana rano, tsy manana be da be Tompo ka entinay sandratra eto anatrehanao Tompo. Dia mangataka aminao izay Tompo mba mangy an'ireny firenena ireny ianao Tompo, mba hiditra-tsehatra ianao Tompo, mba famindram-po avy aminao anao, arotsaka ao amin'izy ireny Tompo. Izay tsy mahafantatra ny antony nahatongavan'izany loza izany amin'ireny firenena ireny Tompo, fa ny angatahanay eto androany eto anatrehanao dia ny famindram-po avy aminao any arotsaka ao amin'ireny firenena ireny Tompo, ka hiala amin'ireny firenena ireny izany loza izany Tompo. Tsy hisy ary tsy hitohitra izany Tompo fa ho foana tanteraka izany. Angatahana eto mihitsy ianao fanahy masiny tsara indrindra mba hiasa mahery ao anatin'izany firenena maro izay hianjadiany izany loza, hianjadiany izany olana maro isan-karazany izany Tompo, mba tena tsy hisy intsony izany Tompo fa ho foana tanteraka izany Tompo, mba diovinao izany Tompo, ho afahanao amin'ny firenena izay misy an'izany izany Tompo, ka mba tena hiala tanteraka izany, mba tena tsy hisy intsony izany Tompo fa tena fiadanana avy aminao ary ny ositra mahery avy aminao ane hitoetra amin'ny firenena maro manerana izao tontolo izao. Ka maro olona ao anatin'ny firenena niverina aminao, vary ny olona no anompo anao satria ianao Andriamanitra no miaro sy mitany tsirairay avy. Dia misaotra anao sahady izay Tompo ny amin'ny famindram-po, ny amin'ny fahasoavana, ny amin'ny ny amin'ny fiarovana izay omenao amin'ny firenena maro manerana an'izao tontolo izao, satria fantatray fa Andriamanitra mihainy vavaka ianao ary misy matoky izay Tompo fa tsy ho ela dia efa handreva vao tsara ao amin'ny firenena maro manerana an'izao tontolo izao sahady izay. Dia atolotsay ianao Tompo ny voninahitra mandrakizay, atolotsay ho anao irery ihany izany amin'ny anara maherinao Jesosy Kristy Tompony anaovanay izany vavaka izany. Misaotra Tompo. Amen. Alleluia. Amen.
mino fa tamin'ny vavaka zay nasandratra ao tamin'ny fonao rehetra ary tsapako eto mihitsy fa misy tamintsika tena nitalao tena nandoalika mihitsy ho an'ireny firenena zay tena mampalahelo tena mahontsa mihitsy ny mijery an'izy ireny ary tao anatin'ny vavaka zay nasandratra ao dia tena androtsaka ny famindrampony amin'ireny firenena ireny Andriamanitra ka tena iova amin'izay ny fiainan'ny firenena iova tena feno fifaliana sy fiadanana ary lavitry ny loza ny firenena maro izay anjadiany amin'izao fotoana izao dia mankasitraka anao niaraka mivavaka taminay teto fa amin'izao fotoana izao mbola itoy vavaka ihantsika satria izay ny antom-pisintsika izay ny antom-pisin'izao fandaharana izao izao live izao dia ifampivavaka tsika iray fo iray saina hitondram-bavaka amin'izao fotoana izao tsika dia andao hivavaka an'izay tsika ho an'ilay olona be da be ny olona amin'izao fotoana izao misedra olana i raha malala ny fiainany efa sarotra misy problème tsy mety afaka ny olana ny aretina kanefa izy ireo mbola tsy tonga saina hoe mila an'Andriamanitra ny fiainany tsy fantany hoe Andriamanitra rery ihany ny solution eto amin'ity zao tontolo izao ty eto amin'ity fiainana ity tsisy nizaniza mahavitanao zany afa-tsy Andriamanitra mety manambola ianao mety manana reny ianao nefa tsy aro fa mandalo ihany reny tsy mahavitanao reny raha marary ianao mety vitany volanao ianao fa amin'iny fotoana iny ihany ianao vitany volanao dia ahoana nefa ny mandrakizay ianao ka daontsika hivavaka amin'izao fotoana izao mba maro ny olona ho tonga saina ny amin'ny zava-miseho eto amin'ity zao tontolo izao ty izay tena efa miaratsy efa mipotika fa nefa mbola misy olona minitsy malala mininokipy minitsy malala hoe mila an'Andriamanitra ny fiainana ny amin'izao fotoana izao tsy vitany herintsony ny fiainana amin'izao fotoana izao raha lasa nabavy ka hivavaka tsika ho an'ireo olona ireo izay mbola mahafo mahafoloha tsy tonga saina mety efa tapiny ny problème masony dia tsy fantany intsony hoe misy angezany Andriamanitra mpamela heloka zany misy angezany Andriamanitra tompony vahaolana zany misy angezany Andriamanitra mbola mpanasitrany zany ka hivavaka tsika amin'izao fotoana izao mba ho sokafan'Andriamanitra mba ho kasihan'Andriamanitra ny fony izy ireny amin'izao fotoana izao atsapy izy fa mila an'Andriamanitra ny fiainana sy zavatra rehetra izay ataony amen. Alohan'ny vavahantsika dia maka tenin'Andriamanitra ao amin'ny tantara faharoa toko 7:4 mety teny efa diso ainao loatra le izy fa ho vakiako mety efa mandalo eo amin'ny sofinao loatra ihany koa ny teny fa nefa mbola tsy natanteraka ianao mbola tsy nitanterahanao le tian'Andriamanitra sy sitrapon'Andriamanitra ao anatin'le teny ka ho vakiako le teny amin'izao fotoana izao hoe amin'ny anaran'i Jesosy hoe raha ny oloko izay natsoina amin'ny anarako ho avy anetry tena ka hivavaka sy tadiny tavako ary ala amin'ny ratsy fanaony dia hiaino any an-danitra aho ka amela ny elony ary asitrana ny tany amen. Sao sy anao zany natsoin'Andriamanitra zany sao sy anao zany lazain'Andriamanitra zany sy tenen'Andriamanitra zany anetry tenitsika amin'izao fotoana izao hivavaka ho an'ireny raha lasa nabavintsika ireny izay mbola tsy mahalala an'Andriamanitra izay mbola manidy ny fony sy tsy tonga saina fa mila an'Andriamanitra ny fiainana dia hijora mibanga ho an'izy ireny tsika sy anao ka angataka ny raha nabavikeza atsika ny amin'izao fotoana izao hitondra atsika ao anatin'izany vavaka izany ary tiako lazaina amintsika hoe aza mihaino anazy mivavaka fotsiny fa isika mihitsy mila mivavaka tena mila mivavaka isika satria isika le olona le nofidiny sy natsony mba hitondram-bavaka mba hivavaka mba ho sitrana ny tany ary mba ho kasihan'Andriamanitra ny fony ireny olona ireny dia anao ary ny sehatra ranabavy Kezia. Makasitraka indrindra Ranatatiana na mianjara sehatra ho amin'ity an'ity ary mbola ampifaliana trany ny arabakatsika rehetra amin'ny anaran'i Jesosy Kristy amin'ity takariva mahafinaritra ity ary isarako manokana Andriamanitra satria mbola mitombontsoa andro any hivavaka ho anao amin'ity an'io arivo ity ary makasitraka ihany koa ny mpanompon'Andriamanitra Doktarina Mivady izay tena manana fitokisana anay ary manome anay anjara sehatra hatrany amin'ny fivelarana amin'ny asa fanompona an'Andriamanitra tahaka izao araka ny sujet izay efa nolazain'ny mpanompony teo dia tiako tena hivonina ny sainao androany iray fotsikana iray fanatsikana hijoro ambanga ho an'ireo olona izay mety mbola variana ary mety hoe mbola tsy tonga saina izy amin'izao fiainana izao dia andehantsika tena hivavaka angatantsika Andriamanitra tena hikasika ny fony izy ireny amin'izao fotoana izao dia amondreo ary alohanao hiary hivavaka tsikana amin'ity an'ity raha eo amin'ny anaran'i Jesosy Kristy mbola makasitraka anao ary manome voninahitra anao zay satria tsara tokoa ianao Tompo misaotra anao zay satria lehibe ianao ary mahagaga tokoa ianao Andriamanitra misaotra anao ny amin'ny fotoana izay nomenao anay androany ahafahanay Tompo mijoro amin'ny banga ho an'ireo olona izay mbola variana
eny tsy miafina aminao Jesosy Kristy ny fiainana amin'izao fotoana izao a tena fa hoe miarato izao tontolo izao nefa misy tompo olona izay tena mbola hoe minity sy malala an'izany fa mbola hoe variana izy ireo Andriamanitra tompo amin'izao fotoana izao dia mivavaka izahay ho an'ireny olona ireny Jesosy a mba tena ho kasihanao ny fony izy ireny amin'izao fotoana izao tena milaza Jesosy Kristy hoe raha ny oloko izay natsoina amin'ny anarako izy ianao no avy anetry tena ka hitonga sy hivavaka dia ahitanao tompo androany dia natsanganao izahay androany Andriamanitra hivavaka ho an'ireny olona ireny tompo ka ho tsapan'izy ireny fa tsy vitanerin'ny saina Andriamanitra ny fiainana raha tsy mila anao izy tompo aoka ianao hikasika an'izy ireny amin'izao fotoana izao kasio izy ireny Jesosy Kristy aoka tena hoe hisy famovana fiainana mahagaga amin'ny alàna izao vavaka izao ho maro ny olona tompo izay mbola variana tompo amin'ity fiainana mandaty tena hoe ho kasihanao izy amin'izao minitra izao Andriamanitra tompo mivavaka ihany koa amin'izao fotoana izao mety hoe marary izy Andriamanitra mety hoe sahirana izy Andriamanitra androany Jesosy Kristy aoka ianao mitsangana androany Andriamanitra hikasika an'izy ireny aoka maro ny olona ho ampiasainao ihany koa Andriamanitra tena hoe hanambara ny fahatsaranao amin'ny fiainan'izy ireny ka tonga an'izy ireny hitodika any aminao Jesosy Kristy tompo misy zay androany fa efa mikasika anao amin'izao fotoana izao Andriamanitra ary mahitsy zay androany Andriamanitra fanan'olona maro ho voavody tompo amin'izao fotoana izao fanan'olona maro ny iova amin'izao fotoana izao ary mangataka ihany koa zay Jesosy Kristy mba tena hoe ananan'izy ireny fanetretena Andriamanitra ka satria tena milaza Andriamanitra izay manetry tena no asandratra tompo androany aoka tena hoe anetry tena izy ireny Andriamanitra atonga ny famonjena atonga ihany koa ny fanasitranana tompo tena hoe hiampaka ny fiainan'izy ireny Jesosy Kristy misy androany Andriamanitra fa anova ny fiainan'izy ireny ianao anova an'izy ireny ianao tena hoe ho tsapany tompo ny sarobidin'ilay fitiavanao izay nomenao izay nanekenao ny tenanao Andriamanitra ho fanavotana an'izy ireny ary aoka ihany koa Andriamanitra tena hoe tsy tafandrimandry izy ireny aorianan'izao vavaka izao Andriamanitra manome voninahitra anao zay ary mankasitraka anao sahady Jesosy Kristy fa efa miasa ianao amin'izao fotoana izao anao dia anao niady anao ny voninahitra amin'ny anaran'i Jesosy Kristy amen amen mankasitraka anao ranabavy tondra anay tao anatin'iny vavaka iny ary fantatro fa miasa Andriamanitra tamin'ny alalanao tamin'ny alalantsika ka amaly vavaka atsika ary ntengy tany ambolo hoe tsisy miala maina zany ao amin'ny fanatrehan'Andriamanitra ianao nangataka ianao itsika nangataka taminy dia miaino atsika izy amen iroso ny fandarina manaraka tsika amin'izao fotoana izao ny fandarantsika dia zavatra mahafinaritra kely satria misy rahalahy sy anabavy eny mety za koa ao anatin'izay ilazalaza hoe inona no nandresy lahatra azy ireo inona nandresy lahatra anay anaradian'Andriamanitra satria ny antony dia tsotra hoe mety misy amintsika mety mbola tsy nanolo tena an'Andriamanitra mety misy amintsika mety mametra-panontaniana hoe inona zany no atao raha te handray an'Andriamanitra ahoana ny fomba hoe maharesy lahatra amin'ny fandraisana an' Jesosy Kristy aty ambolohana dia te hiteny hoe Andriamanitra no niantso atsika eny fa na dia nanolo tena retsika fa tadio fa raha vao tsy Andriamanitra no mikasika raha vao tsy mifanan'Andriamanitra no mikasika atsika dia tsy afaka hiditra eo anatrehany zany tsika ten'Andriamanitra dia milaza hoe tsy anareo izy nifidy fa izaho no nifidy anareo zany hoe izy efa nifidy atsika taloha efa tia atsika taloha izy araka ny teny ao anaty baiboly fa itsika fotsiny ny fanapahan-kevitritsika no endrasany ka atomboko aminahy zany hoe fizarazarana ny fotoana nanolorako tena sy hoe natonga na resy lahatra nanompo an'Andriamanitra tamin'ny voaloha dia niaraka tamina fofombady koa tamin'izay dia izy mo efa mivavaka dia za ilay mbola tsy mivavaka za mbola atao anatin'ny fiainan'izao tontolo izao mbola mifoka misotro sy ny sisa dia teneniny dia satria izy moa tiako araka ny itiavako anazy zay dia manaiky ny teneniny nanaiky ny taritiny dia nivavaka tamina fiangonana anankiray teto Antananarivo zay dia fotoana hariva foana moa matetika no alehako dia fanao fotoana zay dia miaraka misy fotoana raha alohan'ny hidirana ao anatin'ny fiangonana mbola misy fotoana mifoka sigara ohatr'izany sy ohatr'izany
dia nandeha ny fivavahana mivavaka ianao mahafinaritra be ny ao anatin'ny fiangonana ny fiderana mahafinaritra dia nandeha ty foana nandeha teny foana ny fotoana nandeha ny volana mbola tsy nanolo tena fa nandeha amin'izay nisy andro anankiray fivavahana maraina izay dia miteny foana moa ny mpanompon'Andriamanitra misy olom-baovao foana dia ny tena tamin'izany tao anatin'ny olom-baovao dia hoe atsangano ny tanan'izay olom-baovao dia ianao tamin'izany ilay mbola menamenatra ianao ary minao fa misy ohatranahy koa ho antsika manaraka eto mbola menamenatra ianao dia mijerijery manodidina hoe iza sao dia za rery dia voalohany aloha mbola tsy sahy le ao anatinao zany efa mampirisika hoe mila manolo tena ianao raha te handray ny vokatsoa avy amin'ny Andriamanitra raha te handova zavatsoa amin'Andriamanitra dia mila manolo tena dia menatra ianao tsy sahinao nandeha ny lahady voaloha faharoa fahatelo fandray andro tena tantarain'ny mpanompon'Andriamanitra ny fiainako hoe mila manolo tena ianao dia tena voakasika mihitsy ny foko tamin'izay fotoan'izay dia tena tamin'izay tena tsy menatra fa tena hoe atsanganiko ny tanako ary vonina hanolo tena amin'Andriamanitra dia misy vavaka izay ampanaoviny mpanompon'Andriamanitra moa dia inona averinao dia tena hitanao mihitsy hoe tena resy lahatra ianao ary nanomboka teo dia tena niova tanteraka ny fiainana tena niova mbola tsy dia afaka tsara tamin'ilay fomba fanao ny mifoka sy misotro tamin'izany fa niala tsy kelikely ary avy eo moa tena niala tanteraka mihitsy ilay izy ary ny zavatra mahafinaritra dia taorian'ny fanoloran-tena dia tena nisy fitahiana goavana teo amin'ny fiainako raha lasa nabavy nisy ranabavy any ao am-piangonana izay tena hoe nizara ny fahasoavana ka tena hoe nanova ny fiainan'Andriamanitra noentan'Andriamanitra tany amin'ny toerana tsara tany ampitan-dranomasina tany ary tsy noentiny fotsiny fanomeny asa saza ihany koa fa tena ambarako aminareo fa tsara ny tompo ary mino fa ny zavatra nambarako teo na dia hoe tao anatin'ny fotoana fohy aho dia mety atonganao ho resy lahatra ihany koa hanolo tenan'Andriamanitra araka ny teniko teo hoe zava-dehibe ifandraisana fanapahan-kevitra hanompo an'Andriamanitra satria nao tsy afaka ny sitraka sy hihinana vokatsoa ny tany mihitsy raha tsy manaiky an'Andriamanitra aloha raha tsy efa ao anatinao Jesosy Kristy dia ny amin'ny alalan'ny fanoloran-tena no ahafahanao mandray fiainam-baovao fa tena hitanao zany fiovany tena Andriamanitra dia milatsa hoe andramoka izaho fa tsara Jehovah amen ameko ampitako amin'ireo raha lasaina bavy indray ny fizarana manaraka ary mino fa mbola andresy lahatra anao kokoa ihany koa izy ireo ao anatin'izany fizarana zany tahaka nataoko teo hoe ny fomba naresy lahatra na nanompo an'Andriamanitra dia mentsika an'ireo rahalahy sy anabavy malala indray ny fizarana manaraka dia aza mbola miala fa manarafinaritra tompoko. Eto aho zany dia manambara amintsika tsirairay avy izay mpanaraka an'ity live ity ny fomba naresy lahatra tamin'ny anaradian'i Jesosy. Taloha zany izay dia nisy namako izay moa niara-asa tamiko zany dia ireo mpiara-miasa tamiko io fa mivavaka be dia izay tamin'izao mbola tsy mivavaka fa mbola le misotro fa mbola mifoka ary tamin'izany dia zareo zany manomezaka foana mandresy lahatra hoe tsara Jesosy tsara hoe le tsy mifoka ohatran'izany dia tena moa tamin'izany mbola nandà foana aloha dia rehefa tena niara-miasa tao foana dia voatarika ihany moa zany tamin'izay dia nentina nandeha mivavaka izy raha miantoka amin'ny fray aleretoro izay zany ohatsy hoe fitariany tamin'izay zany mitarisana anay dia netoa mihitsy ny fray netoa ny sakafo zany dia fara moa zany rehefa tena nandeha dia resy lahatra hoe tena ohatry mihitsy zany dia lasa nanomboka natahotra amin'izay amin'le mifoka dia sotro lasa tsy natao tsoa zany izy niezaka ohatrany hoe lasa tsy nanao an'le izy tsoa zany dia fara moa lasa maniditra tao anatin'ny batisa dia nandray famonjena zany dia tateo aoriana zany tena natsapako an'lisy hoe natsara an'le miaraka tamin'i Jesosy lasa tsy mifoka tsony lasa tsy nisotro tsony zany na le fiaina zao tontolo zao rehefa mba hoe efa nialana daholo zany dia hitako hoe tsara le naprisian'le namako tamin'izay zany hitako hoe tsara satria nandray an'i Jesosy dia hatramin'izao moa zany zao dia mbola
mbola manaraky amin'i Jesosy foana ary ezaka trany mba handeha amin'ny fahamarina sy handeha amin'ny fahatahorana an'i Jesosy. Zay ny anahy ny naresy lahatra tamin'ilay famonjeny Jesosy. Sitraka hatrany raha nadana mianjara mitsaina ity ary miarabantsika hatrany hatrany amin'ny anaran'i Jesosy Kristy ny tenako. Ito dia te hizara fohifohy ny fomba namonjeny Jesosy Kristy anahy sy ny nanolorako tena ho an'ny batisa amin'ny fibebahana. Ny tena moa tamin'ny tezana fony mbola kely dia fantezana tao anatin'ny fanompoana an'Andriamanitra. Ny ray aman-dreniko moa zany dia efa vavaka hatramin'izay dia fony mbola kely mihitsy dia efa tezana tao anatin'ny fivavahana ny tena. Dia fa tao anatin'izay fotoana izany mandeha ny fotoana, mandeha ny tanorana dia mahita ianao hoe fa maninona ny misy mpanompon'Andriamanitra mitory-teny hoe ianao rehefa tsy nandray an'i Jesosy Kristy mpamonjy ny tenanao manokana dia tsy anisan'ny andova n'ilay fiainana mandrakizay. Tao anatin'izany fotoana izany dia tena hoe na dia tazaina ao anatin'ny fivavahana aza ianao dia tsy hoe ny ray aman-dreninao mpanompon'Andriamanitra na ohatr'izany dia hoe anaraka ny fomban'izy ireo ianao, fa tao anatin'izany misy fiainana mety efa nilalovako tena hoe ny zavatra sarotra mandalo hoe ao anatin'izany mandalo hoe misy ny ditra sy ny ohatr'izany. Ditra hoe tsy ditra hoe mandeha misotra na ohatr'izany ditra fa eny ohatra ny hoe mandainganlainga eny manao ohatra ny hoe teny zay tsy handeha hivavaka ohatr'izany. Na dia tao anatin'izay amin'ny fotoana izany ozy hoe tazaina tao anatin'ny fivavahana tenako fony mbola kely fa eo ihany kokoa misy fakam-panahy ao anatin'izany. Kanefa ny tsaroko indrindra dia hoe nisy ten'Andriamanitra milaza hoe ny olona anankiray ozy izy tsy handova ny fanjakan'Andriamanitra raha tsy efa nandray an'i Jesosy. Dia tao anatin'izany dia nanapa-kevitra hoe dia hiroso ahako ny batisa. Nefa tao anatin'ilay fiangonana natsaika hanaovako batisa nisy limity ny taona fanaovana batisa hoe tsy maintsy feno saison ianao vao tokony atao batisa. Nefa jour ny anaovana batisa na ny feno saison tamin'izay dia teny dia ohatra ny kivy sy ketraka ihany hoe aiza koa raha ngany izany na hatramin'ny fandraisana an'i Jesosy koa hoe dia mbola misy fiamperana be ohatr'izany. Ny taloha tamin'ilay mpanompon'Andriamanitra ihany dia tsy naraisiny moa dia kivy tanteraka dia iza hoe zay hoe zany sitrapon'ny tompo fa mety amin'ny fiainako. Dia tena dia efa nanomboka kamo amin'izay dia hivavaka satria hoe za efa nanao dingana andeha hanompo an'Andriamanitra, andeha hanolotra ny tenako an'i Jesosy, handray an'i Jesosy atao anatiko kanefa ny ferana ny sakanana dia teo amin'izay nanomboka teo amin'izay ako ny tena hoe andeha tsy hivavaka intsony rangahy, andeha tsy hianatra sekoly alatsony rangahy fa ohatrany tsy dikana akory ny anarako andreny. Dia nanomboka ny nangatsiaka amin'izay ny fanompoko an'Andriamanitra. Kanefa tao anatin'izany fotoana izany nisy seminaire na fiangonana anankiray dia teo dia nanomboka nanaraka an'iny dia nanomboka mivavaka tao amin'ilay fiangonana. Rehefa nanomboka vavaka dia natsapa hoe verina foana ilay ten'Andriamanitra hoe ianao mbola tsy nandray an'i Jesosy, ianao mety mieritreritra ozy hoe zanaka mivavaka ianao na efa nitaizana tamin'ny fivavahana tamin'ny mbola kely kanefa ianao raha vao tsy nateraka indray ozy dia tsy atova fiainana mandrakizay. Tao anatin'izany fotoana izany dia nanapa-kevitra hoe tompo dia hiroso amin'ny batisa amin'izay indray ary ahako. Dia tao anatin'ny fotoana rehetra dia nanisy fotoana nanompoana an'Andriamanitra nanana andraikitra tao amin'ilay ministera dia avy eo amin'izay niroso lalina dia tafiditra tao anatin'ny batisa. Voninahitra ho an'Andriamanitra fa tena hoe nandray an'i Jesosy ho mpamonjy ny tenako manokana an'Andriamanitra irery ihany dia amen. Aleloia, tena tsara ny tompo raha lasany abavy, tena tsara izy ny amin'le nareny fizarana nataony raha lasany abavintsika ireny ary mino fa resy lahatra natao anatin'izany
misy ny olona mafy fo tao, misy olona tena hoe mialatsiny amin'le fomba fiteny fo vato tao. Zany isan'izany fa rehefa miasa Andriamanitra, rehefa misokatra amin'Andriamanitra isika dia tena hovainy isika. Amen. Mino fa hanovanao ihany koa ny tompo ny amin'ity andro arivo ity. Ary mino fa resy lahatra ianao tao anatin'ireny fizarana maro reny. Anohizantsika ny fotoana amin'izao fotoan'izao dia ampahery anao fohifohy ihany amin'izao fotoan'izao izay fotoana tsara moa ny fotoana hoe naraka ny teny tany ambolo hoe mila mifampahery, misy fifampaherezana atao anatin'izao fotoan'izao. Fa alohan'ny fifampaherezana fohy dia ndaontsika anaraka hira anankiray dia manara-finaritra ary tompoko. Mitonia zanako fa eto aho reko avoko ireo vavakao miantra amin'ny aiky ny alaelonao mitraka ianao aza manay fa eto aho matoky ay zanako fisao tsy afoy anao etsio fafako ny ranomasonao tsapako zay tsapanao tiako loatra anao indrindra zadino fa eto aho ny zavadrehetra tsy voatery afaly anao fa ny zavadrehetra miara-miasa soanao aza manay fa eto aho tsy avelako andeha irerenao mety tsy ho azonao za hitondrako anao fa aza manay fa izao hitantananao itonia zanako fa eto ampianarik'io zavabavao ianao ny ampatanjakanao no antony zao haikio fa marary nefa nampianao hanakaiky ahy ny zavadrehetra tsy voatery hafaly anao fa ny zavadrehetra miara-miasa soanao aza manay fa eto aho tsy avelako andeha irerenao mety tsy ho azonao za hitondrako anao fa aza manay
araka ny teniko teo moa dia tonga amin'ny fotoana izay fifampizarana sy ny fifampaherezantsika ny amin'izao fotoana izao, ary mifanjaika tanteraka amin'ny alalan'ny hira izay narahantsika senao teo izany. Maka tenin'Andriamanitra avy hatrany izay hitantsika amin'ny Isaia 4:7-10 ka nandiny faraka 10 izay mivaky izao ny anaran'i Jesosy Kristy hoe izao ny lazain'i Jehovah ny iray mason'ny Israely dia ny namorona azy, ny amin'ny zavatra ho avy no anontany ho ahy, ary ny zanako sy ny asan'ny tanako dia aoka ho adidrika azy. Amen. Tenin'Andriamanitra faharoa izay vakitsika hitantsika amin'ny Romanina 9:20 izay mivaky izao amin'ny anaran'i Jesosy Kristy hoe ary fantatsika fa ny zavatra rehetra dia miara-miasa asoa izay tian'Andriamanitra dia izay vao antso araka ny fikasany rahateo. Amen. Izany teny izany efa miverimberina foana eo ambany masontsika ho isitsika hoe efa reko izany. Izany teny izany dia efa henontsika foana hitantsika na eny amin'ny afisy na ato amin'ny tambazotra serasera dia hitantsika foana izany. Nefa ny tiako tenena aminao raha lasaina bavy Andriamanitra dia marina amin'ny teniny izy. Mety teny ianao hoe miara-miasa ve ny zavatra ratsy eo amin'ny fiainana, dia ny zavatra tiako tenenanao dia eny satria nahoana izay ny tenin'Andriamanitra ko. Tenin'Andriamanitra dia marina lalandava. Amen. Ina moa ny zavatra tiako ampaherezana antsika. Mety mandalo ady ianao izay foana moa matetika ny iainantsika olombelona, mety misy ratra ao, mety misy aretina ao sy ny sisa nefa ny tenin'Andriamanitra dia marina hoe ny zanako sy ny asan'ny tanako aho sy izy dia aoka didika any. Tenin'Andriamanitra tenena dia izao, na mandalo ady ianao, na mandalo olana ianao, na mandalo tsifosiny ianao dia asan'Andriamanitra foana tsika senao. Mety misy ny tafiotra amin'ny fiainana moa tsy maintsy misy zany, misy ny orana, misy ny rivotra, misy ny tafiotra maro samihafa, nefa tadio fa misy tenin'Andriamanitra koa hoe tsy hanafitra anao ireny. Teny Davida dia mahafinaritra hoe na andalo namaky lohasany aliko ny fahafatesana azy aho dia tsy hanafitra reny ozy izy. Ary izany dia tena mampahery izany raha lasana bavy. Dia izany mihitsy no mampaherezako anao ny amin'ny tian'ity hoe aza kivy izany, aza ketraka ny amin'ny zava-misy. Satria raha tsy ketraka ianao izy ny tenin'Andriamanitra dia hijinja zava-tsoa ny amin'ny fiarahana aminazy. Ny olona izao tontolo izao no mety kivy, ny olona izao tontolo izao mety potraka sy rava ny amin'ny zava-misy. Fa itsika manana an'Andriamanitra raha lasana bavy, itsika manompo an'Andriamanitra dia manana fanantenana araka ny tenin'Andriamanitra hoe raha mbola izy koa ny farany dia tsy ho foana ny fanantenantsika. Amen. Ka izany no ampiakaraky ny finoanao ny amin'izao fotoana izao. Araka ilay tenin'Andriamanitra teo hoe ny zavatra rehetra hozy izy miara-miasa asoa izay tian'Andriamanitra. Tadio fa Andriamanitra dia tsy hamelanao irery izany. Na dia indraindray raha ianao mety miteny mbola misy ve Andriamanitra matoza mandalo an'izao zavatra rehetra izao. Eny, misy Andriamanitra, velona ny Andriamanitra, ary mbola tsy miova izy omaly anio ary mandrakizay. Fa isika olombelona indraindray tsy maharitra. Misy ny antsoina hoe fizahan-toetra ao amin'Andriamanitra, misy ny antsoina hoe fizahan-toetra ny finoana ao amin'Andriamanitra. Ka raha mieritreritra ianao hoe mafy ny mahazo anao, tadio fa misy olona mbola misedra zavatra mafy ihany koa mihoatra anao ianao eto ambonin'ity tany ity. Dia izany no ampaherezako anao androany hoe aza mbola manaritoky fa mbola ao izany Andriamanitra izany, Jehovah ny anarany. Amen. Mbola ao izany Andriamanitra mpamaty izany, ao izany Andriamanitra mpanasitrana izany, ao izany Andriamanitra mpanafaka izany, ao ny Andriamanitra tsy mamela atsika fa tia atsika izy ary tsy mafoy atsika. Matoa izy nanolotra ny zanany lahatokana, nefa natolony Jesosy hamonjy anasy ianao dia efa navonjy anao tahaka izany izy dia eritreritra ianao hoe amelanao irery sy alahelo hizaka tsifosina sy aretina tahaka izao. Tsy raha lasaina bavy. Fa androany tia hampiakatra ny finoanao tia hanetsika indray hikasika kely indray ilay fanantenanao anatinao, ampitomboa ny finoanao. Tenin'Andriamanitra dia milaza fa na voatsinampy kely fotsiny arana toy ny voatsinampy ny finoanao dia mahavita
mamindra tendrombohitra zany. Ka mino fa mihoatra noho ny voatsinampy ny finoana ao anatinao any androany. Dia manantena any Jehova, manantena azy androany. Inao mihitsy mampahirezo ny tena mampahiry anao ary ampahirezony koa ny tenao tahaka ny Davida. Nahoana mitanondrika atao anatoka ianao ry fanahyko. Manantena n'Andriamanitra ozy izy. Andriamanitra izay tsy mamela anao irery, Andriamanitra izay tsy mamela anao very, Andriamanitra izay tsy mamela anao potraka. Ka aza taitra ny amin'ny zava-misy amin'izao tontolo izao sy mandalo amin'ny fiainanao ianao. Fa ny tenin'Andriamanitra efa nilaza fa ny zanako sy ny asan'ny tanako ozy izy dia adidiko ihany. Mino fa nikasika ny fonao zany tenin'Andriamanitra zany, ary mino fa hiakatra ny fanantenanao ao anatin'izany teny izany. Ka matokisa n'Andriamanitra, tany ny tenin'Andriamanitra ho ampinga, tany ny tenin'Andriamanitra ho arinao, tany ny tenin'Andriamanitra mba mpiakatra indray ny finoanao. Amen. Mino fa tena nahery anao tao anatin'izany fampahirezan'izany. Ary io daholo izay rehetra mety fakivina any anaty any, ary io daholo aza misy inoana izay mety fanangolena ataony manodidina anao hoe reny le mivavaka avakodraka ihany, mialatsy amin'ilay fomba fiteny satria izay mitsy ny ataon'ny olombelona hoe mivavaka ihany nefa atao izay indray mbola ambony noho izy. Zany ny ataony izao tontolo izao, zany ny ataon'ny olona ny amin'ny fiainantsika kristiana. Fa nefa maherezy ianao satria manana fanahy mahery ianao ao anatinao, manana ny herin'Andriamanitra ianao ao anatinao. Maherezy ianao, tena lazaiko aminao, maherezy ianao satria tsy hamelanao irery ny Tompo, tsy hamelanao very ny Tompo, ary tsy hamelanao hiady rery ny Andriamanitra ao. Ary matokisy manantena fa ho avy ny andro, ary tonga zany ankehitriny amonjen'Andriamanitra anao, anafan'Andriamanitra anao, anasitranan'Andriamanitra anao, amany olanao rehetra izay misy amin'ny fiainanao Andriamanitra. Amen. Andaontsika hivavaka ny amin'izao fotoana izao hisaotra ny amin'izany tenin'Andriamanitra izay tsara sy mampahery zany ary mba tena hoe hiasa amin'ny fiainanao ihany koa zany tenin'Andriamanitra zany. Ary hivavaka ihany koa tsika hisaotra sady ny amin'ny fotoana dia hivavaka tsika ho an'ny alina mba hisy fiarovan'Andriamanitra, ho an'ny mety mbola hiasa mba tena hoe ho arovan'Andriamanitra reny tsirairay avy reny. Vavaka ary tsika senao. Ray amin'ny anaran'i Jesosy Kristy misaotra anao zay androany. Dia raha sy mankalaza ary mamay voninahitra anao zay satria tsara loatra ianao Andriamanitra. Misaotra anao ny amin'ny teninao izay menao anay, izay mampahery anay. Misy taminay Tompo efa nitanondrika, efa reraka, efa kivy, nefa noho ny teninao Andriamanitra dia nahery izay, natanjaka izay, na niakatra indray ny fanantenana sy ny finoanay. Dia isaoranay ianao zany Andriamanitra ary tazomy izy ireo Andriamanitra ho mba hanelatra ao mandrakariva Tompo, mba tsy hisy hoketraka intsony amin'ny zavatra mety mbola ho avy. Fa aoka le teninao no hery ho anay, no tanjaka ho anay, ary hoarinay izany teninao zany amin'ny anara mahery an'i Jesosy Kristy. Ary ekankoa izay Andriamanitra dia mivavaka misaotra anao ny amin'ny fotoana tsara menao anay androany Andriamanitra, ny amin'ny zavatra rehetra izay nataonao teto androany Andriamanitra, ny amin'ny kasika, ny amin'ny fanasitrana, ny amin'ny fanafana nataonao tamin'ny fiainany tsirairay avy izay nanaraka an'ity live ity tamin'ity androany ity. Mankasitraka anao izay Jesosy satria tsara loatra ianao ary mpanao ny tsara. Eny Tompo mivavaka ihany koa izay ny amin'ny tialy ametraka an'izao fotoana izao ny torimasinay eo am-pelantananao mba tena ho arovanao izay, mba joronao manodidina anay ny anjely masinao satria amin'ny alina Satana dia mamafy zavatra ratsy amin'ny fiainana. Tompo arova izahay ary aoka Tompo tsy ahita anay ny anjely ny fahafatesany fa ny ranao no andrakitra ny tolanam-baravaranay amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Tompo tsy adinay koa ireo raha lasaina-bavinay izay hiatrika didy ny amin'ny tialy ity, mety miasaly izy androany Andriamanitra. Mbeo hery izy ireo Tompo ary arovy izy ireo, raha eny an-dalana izy ireo, raha ny ampiasanana izy ireo Tompo arovy ary tantana amin'ny tananao mahery izy ireo Andriamanitra, amin'ny anara mahery an'i Jesosy Kristy. Alleluia. Amen. Amen. Vandiva efa hifarana moa ny fandaharantsika raha lasaina-bavy ary misy zavatra tiako zaraina kely aminao sy tiako resana aminao ihany koa raha toka voakasika anao tao anatin'ny fandaharana androany, raha toka tsy sapanao fa nikasika anao Andriamanitra, raha toka tsy sapanao fa nanao zavatsoa tamin'ny fiainanao Andriamanitra tamin'ity anio ity, dia tiako ianao hijoro vavolombelona hanoratra ao anatin'ny commentaire ny zavatsoa sy ny zavatra tsy sapanao tao anatin'izao live zao. Eny mety tsy androany, mety rapitso satria misy fandaharana foana moa isakariva ny eto ampasy dia tiako ianao tena hoe
anoratra ao anatin'ny commentaire tena ambaranao ny fahatsaran'Andriamanitra mba hoe tsy miova Andriamanitra fa tena zay mangataka aminy dia tsy maintsy omeny, dia ataonao anaty commentaire ny zavatra ny kasihan'Andriamanitra sy ny kasihan'ny fanahy masina anao tao anatin'ny fandaharana sy izay tsapanao ny tao anatin'ity fandaharana ity, izay hoentsika anomezana voninahitra, tsy hoe tsika isehosehoana izany raha lasany abava fa anomezantsika voninahitra n'Andriamanitra ka lazaintsika ny anarany. Amen. Amin'izao fotoana izao dia ndaontsika izara-tenim-pahasoavana izay hitantsika amin'ny Salamo fahatelo amby roapolo azafady dia ny andiny fahaenina izay mety efa renao, izay mety efa fantatrao fa tiako hoe aleteo ao am-ponao izany tenin'Andriamanitra izany hoe entiko fahasoavana sy famindram-pona anaraka amin'ny andro rehetra iainako dia hitoetra ao an-tran'i Jehovah andro lava. Amen. Mino fa tena hitoetra ao an-tran'i Jehovah andro lava ianao ary ny fahasoavan'Andriamanitra sy ny famindram-pon'Andriamanitra ihany koa dia anaraka anao mandritry ny androm-piainanao rehetra dia raketo any am-ponao izany teny izany fa tena hoe anaraka anao izany fahasoavan'Andriamanitra izany. Dia izay ny fotoanantsika androany tompoko mankasitraka anao tena mankatelina anao nanaraka ny fandaharana tamin'ity andro arivo ity ary manome fotoana anao amin'ny fotoana manaraka indray izay misy foana moa fotoana araka ny lazaiko teo isakariva amin'ny fitora sasany eto Madagasikara ary amin'ny fitora sasany any Maurice azafady ary amin'ny enora sasany izy eto Madagasikara eto amin'ity pejy ity mandra-pitafa indray ary tompoko.